Kingam-panahy nampitondra ny lohateny hoe doro tanety, kay fa nahoana ireo doro tanety isan-taona, jereo ireto zava-mananaina mihafoana, kay efa tsy ho lazainy intsony ny eto manoloana. Simba daholo ireo tanimboly, ka tsy mahazo aina hatramin'ireo voly vary, na ny rivotra iainana ty toa mihangoly, izany re olona ka tena mankarary. Potika ary vao maika simba, raha olombelona izy ity dia mitovy amin'ireo mandringa, tsy mba mety tapitra fa misy mandrakariva, ka ty nosy maintso dia efa miarava sy simba. Ireo biby rehetra mihalany taranaka, vokatr'ilay haintany izay efa mibanaka, ireo hazo novolena tsy zarizary, noho n'ilay tsiron'ny tany mainty sy mangidy ratsy. Lasa tena mihamaina no sady tany karakaina, mbola miampy setroka sy afo, fa izao mahazo ny nosy zao dia ho vidiana lafo. Rariny koa ny valala raha hiparitaka, misy daholo ny antony raha toa izy no misitaka, ka indraindray mila toa handripaka, satria ny mba hisitrian'izy ireo dia may sy mihintsana. Enjehina ny mpandoro tanety, mbola ho tratra ianareo na tsy ho vetivety. Mety ny ho tranonareo mihitsy aza ny ho may, ary tsy ho fantanareo ny fiaviana koa na andro hitongavan'izay. Satria efa maro ireo alahelon'olona izay miandry, indrindra ireo biby tompony ala no tena gravy. Mahita azy ireo tsy mahay miteny mantsy dia hoe ho vita ho azy. Raha manangatra angamba izany rehetra izany dia tsy haintsony ny hiafaranareo fa handady ka ho voatrasitrasy. Atsahary ny doro ala, fohany ny fanaovana ny tsy mety, fa ny firenena ihany no lasibatra tsy afa-miala, ato anatin'ny fampiharana ny fandoroan-tanety. Efa ela no nisian'izy ity, vao nanomboka natsiaro tena efa nisy azy, talohan'izay moa efa tsy haintsony, ka efa hatramin'izao falabeazana izao dia mbola ahitana anazy. Izay mandoro tanety mandoro tanindrazana, ty fiainana ty le retsy tsy atao fanimbana, ny tanitsika mafy sy efangazana, ka leo tsy simbaina ny efa eo fa hatsaraina. Raha tsisy ny doro tanety, nositsika ty anisany ho tsara fihety, tsy vitany hoe ho nosy maintso fotsiny, fa anisany nosy tena mendrika sy mahazo ny voalohany. Mpanoratra izaho Patrika, na hoe Kinga.